Zay ny taloha. Nifamadika isika izao. Ingahy manjary be moraly. Gaga an'ingahy aho. Niova be mihitsy ingahy. Sa mba io manko ny paozin'ingahy taloha. Ao zay sady fa vita. Saotra besaka. Sady aho voaroso andeha hijery raha agnasaina. Ny tiana aloha sasao ny tagnan'ingahy fa feno menaka. Zay fa roso aho. Eh, ndao aloha moa. Eh, loma. Eh. Raha Maurice amin-dRamavo zay roso aloha niaraka amin'ny ona nagnohogna azy ireo. Sady nataony zay niporetaka tamin'ny lalagna igny fa de hoe iry mamy tapiny. Sa nahandry fa de nibaby mbaka ny vadiny. Injara ro nibaby andriana? Eka ho aho. De nandeha de nandeha. Farany vizaka i sela. De nampandihanina koa. De niporetaka teo koa. Saika hataoko lanjako soa fa nomegna sona de nibabeko ihany. Andriamanitro. Ina ho roko fa sy de nahazo aigna tamboho tao i. Ako ro ataony hoe soavaly lahy. Raha mahafandriandriagna an'izany. Aza mba aro nataony an'izay, nasipiko tao. Hatao akory moa fa raha tian'ny anabavy tegna. Sa nahandry njara fa sady megna sahy ro sososa taminazy. De nitarigny hoe avilao ty be raha handeha fa magnadala fahatany. De navelako tokoa satria mba visaka. Zay. De zay avy eo. Voasavy angany iny? Ah, anasam-bavy iny. Ary avelao moa ty raha ataonao ty fa vao manana-dresaka aminao aho. Anao ve managna olagna amin'i Blandine? Dia avy nasa avy eo moa dia ny olona zao ny marina. Ny marina ino e roa dada? Asa mba managna olagna aminazy. Ko nahoana agnao no raha niova be tato ho ato? I mingy ary niova fa saho. Ka anao mihitsy anie no manao toetra tsy zaka aminazy e. Fa aho manao ina? Nenareo ve zany lefa milaza ny tena marina dia manao toetra tsy zaka ny dikan'izay? Ny tarogna be nataonao omaly io ve dia mba fagnazana ray aman-dreny aminao? Zay ny taloha. Nifamadika isika izao. Ingahy ry manjary be moraly. Gaga an'ingahy anie aho. Niova be mihitsy ingahy. Sa mba io manko ny paozin'ingahy taloha. Ao zay sady fa vita. Misaotra betsaka. Sady aho voaroso andeha hijery raha agnasaina. Ny tiana aloha sasao ny tagnan'ingahy fa feno menaka. Aminazy dia nitarigny hoe avilao ty be raha handeha fa magnadala fahatany. Dia navelako tokoa satria mba visaka. Zay. Dia zay avy eo. Voasavy angany iny? Ah, anasam-bavy iny. Raha Maurice amin-dRamavo zay roso aloha niaraka amin'ny ona nagnohogna azy ireo. Sady nataony zay niporetaka tamin'ny lalagna igny fa de hoe iry mamy tapiny. Sa nahandry fa de nibaby mbaka ny vadiny. Injara ro nibaby andriana? Eka ho aho. De nandeha de nandeha. Farany vizaka i sela. De nampandihanina koa. De niporetaka teo koa. Zay fa roso aho. Eh, ndao aloha moa. Eh, loma. Eh, eh. Saika hataoko lanjako soa fa ny megna sona dia ny babeko ihany. Andriamanitro. Ina koa rô fa sy de nahazo aigna tamboho tao i? Ako rô ataony hoe soavaly lahy. Raha mahafandriandriagna an'izany. Aza mba ary nataony an'izay, nasipiko tao. Hatao akory moa fa raha tian'ny anabavy tegna. Sa nahandry njara fa sady megna saha ro sosa.